Watontsika takany ka Barintsatovy ny Araba anio ka dia tonga dia ho vitesina avy hatrany. Koa tolotra ary ny Araba ho antsika mpanaraka tsy tapaka ity fandarana ny ety aminay ity. Araka nefa nampahafantarina anao, andro vitsivitsy lasa izay dia ny tanàna ny mora rano idirana ho tsidihantsika ho an'ny anio. Koa dia tonga ary ity ilay fotoana ny fanomezana ary ao ny fandarana hatramin'ny farany. Afakely ihany anaran'ity tanàna ho tsidihantsika ity ary afakely tozay ihany koa ny tantarany. Mora rano idilana, vokotany indray ao anatin'ireo 28 mandrafitra ny kommune ny talatan'ny volon'ondry. Any amin'ny 30 kilometatra no misy azy raha miala avy aty andrenivohitra ary 7 kilometatra kosa raha miala eo amin'ny renivohitry ny kommune eo talatan'ny volon'ondry. Ilay tanàna antsoina hoe Amparafara no mamaritra azy avy ao avaratra, Ambohitrangano a avy ao andrefana, Ampanantaovana avy ao atsimo ary Ankadivorobe avaratra avy ao atsinanana. Misy 55 ny mponina ao amin'ny fokontany Morarano idilana izay monina amin'ny 100 tafo. Ny 5700 mponin'ireo ankehitriny dia mpamboly avokoa. Raha mpizahatany izao no tonga any Morarano idilana dia ity toerana antsoina hoe Ambodiriny tia itio no manaitra azy ireo voalohany. Dia ity tokoa no tonga amin'ilay fitenenana hoe Antsoandohariana ka manao izay tsy fandrenesany. Eto amin'ity toerana ity ilay antsoina hoe Ambodiriny izay, ary dia tena izay tokoa no nainana eto raha ny zavatra hita ety toerana. Ambodiriny tia dia mbola ao anatin'ny fokontany Morarano idilana ihany. Ny Ambodiriana moa izany a dia misy anankiroa ity toerana misy antsika ity izany zao Ambodiriana ambany. Fary ambony ary koa izany a misy vato lampy dia misy rina rano ohatran'izao ihany koa, dia Ambodiriana ambony. Ka inoko maromarina fa ny le rano izay maneno be misy an'io fidinana be mampitabataba azy io no mahatonga an'ilay izy hoe Ambodiriana. Ko satria misy ny toerana antsoina hoe Ambodiriny izay ao amin'ny tanàna antsoina hoe Morarano dia azo lazaina fa nametraka ny tantara tsy haiko sehina teto ny rano izay nyvin'ny anara-tanàna rahateo moa. Ny nahatonga ny anarana hoe Morarano idilana dia azo zaraina aloha izany izay teny izay. Ny nahatonga ny hoe Morarano a dia noho ny tanàna iray manontolo ao anatin'ny fokontany izay azo ny rano velona avokoa, izany hoe misy tatadrano izany a afaka manondraka ny manerana ny fokontany, izay no nahatonga an'ilay hoe Morarano. Fambahoana kosa indray ary no nahatonga ilay Morarano hiampiny hoe idilana e. Ilay idilana no nahatonga an'ilay hoe idilana dia vohatra tery avaratra tery no nantsoina hoe idilana taloha, fa noho ny zava-nisy tamin'izany fotoana izany, izany hoe noho ny fisian'ny aretina pesta sy ny endra izay nahabetsaka nahafatin'ny mponina tamin'izany fotoana izany dia ny hitany losa izy ary ny ilana tamin'ity vohatra misy ny tanàna amin'izao fotoana izao ty, dia izay no nahatonga an'ilay hoe idilana. Fa mbola toerana iray nametraka tantara ho an'ny Morarano idilana ihany koa Amboibary. Amboibary io indray dia tamin'ny vanim-potoanan'ny fanjanahantany no tena nametraka ny tantarany ary tafiditra ao anatin'ireo natonga ny anaratanana ihany koa ny vary izay fotsin-tsakafo ny Malagasy. Idilana Amboibary ihany koa no anaran'ny tanàna satria taty amin'ny tapany atsimo moa dia nahatonga an'ilay anarana hoe Amboibary, dia tamin'ny andron'ireo zoky ray aman-dreny mpitolona taloha mena lamba
dia refa nahazo ny voatra ity zareo zany dia tao amin'ny voatra misy voadidina ady vory dia nahita vary tao zareo a dia nikarakara nanao sakafo tao dia zay no nametahan'ny anarana hoe ambohibary a dia mbola anaran'ny tanàna ivohitra hatramin'izao fa ny fokontany moa zany dia mora rano dila. Fa raha izay ny mikasika ny rano a izay nametraka ao amin'ny toerany any mora rano idilana dia ahitana ny azo antsoina hoe nonoka ihany koa eto amin'ity toerany ity. Isany amotana roa ny aviavy telo fangady. Misy azo raha izay a tsy voalaza ao amin'ny fomba fanisana anankiray io dia tiany izany fa ny nonoka izay tazanareo ao aorianako naninona ry izy io ny tsy tafiditra ao anatin'izay fomba fanisana izay dao anontanintsika ny mpahitantara anankiray. Marina tokoa izay voalaza teo izay a fa raha mbola hitanary hoe efa drofi dia mbola narakazo ihany izay zay hotonina to zay moa zany dia midika holarana ihany keo ny amontana zao dia midika holarana voalohany dia tsinona zany fa ny mpanjaka ny aviavy kosa dia midika hoe andrina dia ny telo fangady dia midika hoe angady izany hoe ny lehilahy zany eo no miasa ny efa drofi zay midika indray hoe fanaovana tenona izany hoe manenona zany olona no resahana manao izay zavatra izay ary ny eto kosa indray a dia tsy voalaza ny hoe nonoka ny nonoka dia tsinona akory fa karazana hazona vazimby izy io tsy mba tahaka an'ireo hoe aviavy na hamontana fa hazom-bazimby izy io ary raha ti avaradrano zao dia anaratanana anankiray mitondra n'io anaratanana hoe nonoka io dia le tanana atao hoe hanonoka eo akaikina Ambatosorana sy Andreba. Fa mampiavaka ny tanàna any ambanivohitra ny mbola fisiny ny tambony taolo. Ny tambony taolo izay napiaiky ny fomba fananganana azy tamin'izany fotoana izany dia ihany koa ny akingaitsain'ireo mpamorona ka natafatsangana ny tamboho sahala amin'izao. Ity moa izany misy tamboho e. Ity tamboho ity moa izany a dia tsinona akory fa tahaka ny tamboho rehetra ihany eo amin'ny mamaritra ny tanàna an'Andriana. Ny tamboho amin'ny tanàna an'Andriana dia avy amin'ny tany nanaovana ady voro matetika no hanaovana ny tamboho ary izy ireny dia tsy natao foana fa misy izany ny fombafomba natao taminy ary amin'ny ankapobeny ny isany a dia isany tsy ankasa mety ho dimy mety ho fito mety ho sivy. Ny antony hanaovana an'izay moa dia ny taolo malagasy a dia tsy mba zatra izany a nampiasa ny isa ankasa fa hoe isa moana hono a ny isa ankasa. Matetika moa dia ny isa dimy matetika dia ampiasaina rehefa ohatra hoe hamaritra tamboly izy izany a na tany hanaovana fefy atao ny fefy izany ilay isana avina tongotany dimy dia matetika rehefa fito indray izy a dia maritana tanàna izany hoe olona indray izany no mipetraka ao fokon'olona ary raha sivy indray izy a dia matetika dia fasana no hita ao anatin'izay. Fa mbola olana ho an'ity toeranyity ny tsy mbola fisin'ny herinaratra. Amin'izao fotoana izao izany a misy fokontany anankitelo a dia mora ranodilana akady vorobe ary Antsahamaro dia manana tetikasa fampidirana jiro koa manao antso avy zany izay a ho an'izay olona ty asa soa mba hanampy anay a amin'izay famatsiam-bola satria efa nisy ny ezaka efa natao a tamin'ireo fokontany anankitelo ireo fa mbola tsy ampy izany ka dia anaovana fanentanana ho an'izay manao asa soa sotra tompoko. Izay aloha no masaka azona roso ho an'ny anio a izay ihany koa no azo namitinana ny tantara ny mora rano idirana kasitrana ianao nanarak'izay hatramin'ny farany ary aza donoana fa amin'ny herinany toy izao dia tanàna hafa mihitsy indray no hotsidiantsika ko eto izay dia apetraka ny veloma omba hampirarintso manao hoe veloma ainy soava tsara.